Katsaka amin'ny fotoana rehetra. Raha ny tena marina izany, nizotra antsakany sy andavany ny BEPC tamin'ity taona 2019 ity. Raha ny maraina androany no hita, nisy ny absent 1218 izany ny absent androany maraina. Ka ny absent io moa mi-varier be rehefa BEPC no resahana. Misy indraindray absent dia misy miverina rehefa avy eo. Izay izany ny androany maraina. Ny isan'ny mpiadina 27 541. Ny fitsarana ny copie izany dia manomboka alakamisy hariva no fitsarana ny copie rehefa vita mihitsy ny épreuve rehetrarehetra izany ary ny transcription indray dia manomboka any amin'ny herinandro ambony amin'ny alatsinainy ihany. Dia herinandro tsika izany manao ny transcription satria be dia be ny mpiadina eto Antananarivo renivohitra. Dia any amin'ny faran'ny week-end ihany izany no mivoaka ny voka-panadinana BEPC, izany hoe tsy amin'ity week-end ity fa amin'ny week-end manaraka. Za option A. Fahitana ny examen aloha tsy sarotrarotra ihany le izy fa zany hoe miankina le fianarana lesona dia mahay mandeha ho azy le izy. Famoronan-dahatsoratra momba ny fanajana ny asa. Nanao sarotrarotra ihany nitady an'le izy ka satria mbola tsy miasa dia tsy fantatra. Ny fiatrehana ny hariva, hiatrehana eo izy aloha fa vao mianatra lesona. Efa nianatra tamin'ny maraina hariva dia tohizana izao.